20 ariary. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Hovelomin'i Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Miaraka amin'i Tsila. Le Mec. Mihaja. Rija. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahafito. Ese ry bainina e. Tsapako ny fisahirananao namorona lainga ho afafy fa tonga dia nino anao. Saingy miala tsiny aminao aho Raprezy fa izany akory tsy midika hoe hanandrana hino sy hanaiky izay lazainao aho. Na sanatria hanaparitaka izany. Satria ny lainga no poizina ratsy indrindra. Hay mbola iny resaka iny ihany no mampiteny irery anao ato. Tsy efa zatra miara-miaina amina secret d'état tahaka ireny ve ianao e? Marina izany ramatoa. Fony mbola zaza aho no efa nisotro mangidy. Fony ankizy aza aho tsy matahotra biby e. Ka rehefa lehibe indray ve no handositra didy? Izay indrindra mantsy. Tandroka ary ny vozony nareo. Ka tsy hitako izay olana raha izay no tsy hisian'ny korontana sy hampilamina ny fiarahamonina. Saingy efa ho lava ohatry ny afona tongona akory ity lainga marivo tototra elezin'ny akoho tokana anangy ity dokotera a! Chérie a! Ny mpanambola miaro fihitra no nainaina. Ny fifontosana tsy misy vava no manaintaina. Fa raha izany kosa ve nahazoana vola sy hampisondro-boninahitra, inona no tokony hampalaindaina ny colonel e? Sss! Aleo ataon-dry zalahy izay sahy e! Raha mbola azo ialana letsy a! Fa avadika aloha ny resaka e. Efa nantsoinao ve Ramily amin'ilay haka vary any ambany andrefana? Oay! Hay tokoa moa misy an'izany programanao izany e! Eko. Mbola tsy niresaka tamin-dRamily aho letsy a. Ny camion-ny fotsiny no hitako mijanona ao tokotaniny ao. Tsy afaka manao permission intsony ange raha vao tsy lasa amin'ity e. Ouverture officielle ny andron'ny vaksiny amin'ny herinandro ka tsy misy mahazo maka congé intsony amin'io. Raha miandry ela loatra anefa sao dia tsy mahafeno camion ny vary alaina any Amingarabary mianaka. Tena mino an'izany tokoa ve ianao? Sao dia sodina tsy voavaha tsara letsy izany ah. Ny vary aloha dia tena betsaka tokoa any e. Izany ô? Hum, tsy omby trano sy tsy afatratra anaty kitapo intsony. Saingy ianao mikasa hameno camion kanefa tsy hividy no mampisalasala ahy. Hay ve! Ny kitoza no mitera-menaka letsy tenerana avy amin'ny hena ah. Ny paraky no tonga ao am-bava tenerana avy amin'ny lela. Na izany aza, tsy maintsy mba manome vola amin-dRareo ihany aho ka! Aza matahotra ialahy fa efa niomana amin'izany aho lesy ah. Tsy afeniko anao aloha ramatoa fa misy zavatra tsy maty kolory mihitsy ataon'izy mianaka ireny an! Hoe ahoana lesy? Mitsamboamboatra ohatry ny habokabokena izany ny fahitako azy. Ohatra e! Ianao koa. Tanavo miakatra ve atao mahagaga e! Mba te hahavita an'izay ataony izy, kanefa manano hararaotin'ny olona ihany koa, dia tsy maintsy mampiasa an'izay ananany. Tahaka ny gisa e! Hahavita inona moa izay fisoroky ny lohany saingy tsy maintsy manao izany izy mba hampitsoaka ny olona. Dia toy izany koa izy mianaka. Vola ny eo am-pelatanany, dia iny no atontany tsy misy totaly mba hanaronany an'i Abadou sy ny tahony. Eny e! Izany eo ihany fa izay fampiasany vola izay mihitsy no tiako holazaina. Satria dia ataony ohatry ny hidin-daoka ny tsy mihinam-betiny tokoa ilay izy, ka ny fofony fotsiny no ilavany azy. Tsy mba mampieritreritra anao ve hoe famerim-bola sy vola madinika indray no toa satrin'izy mianaka angonina? Ka ravim-bola vingt mille ariary foana no mivoaka avy any am-paosiny. Dada, inona ary no tianao hataoko e? Vatano izay tianao lazaina. Tsy ny hatsaran'ny andro dokotera no hamoronan-damba ho sasana a! Na ny tonotr'afon-kena manitra no handritrana ny sosoa vary maina. Ka hadihadio lalina sy diniho tsara ihany izay atao. Tena manana vary sy lany laniana sady hanaiky hanome anao fotsiny ve izy raha tonga any ianao ka? Ee. Ianao koa no efa voatefy tsy hatoky olona intsony ka be fanahiana loatra ka. Tahaka ny mpigrevy any Analakely nga ny fikasako ka tadiavinao ravana mora foana tahaka izany? An? Ahoana tsara hoe? Ny 503 hoa no mora ravaina foana sahala amin'izany e. Dia avelao hijanona indray re ilay miantso an-dRamily e. Tahaky ny efa madivadiva ho lany ange letsy ny aty ry zandry e! Tapero haingana ny an'lah dia aleo miara-mampiakatra indray aloha ka! Dada, fidy ataonao e! Orokoroso fotsiny amin'izay very e! F'efa tafiditra anaty vovo ange ny trondro e! Kalo hohanina fa aza ilaozana be resaka eo. Hum. Raha tsy kotabaina kely angaha ny rano mety miditra ao anaty vovon'ny lany trondro. K'inona ary no tianao e? Hilomano sa hanehaka? Hum. Izy roa mitambatra le ty a! Sady manehika no milalao rano. Hadinon'ny langa ny fitenenana hoe idiram-pahasoavan-droa sosona ohatry ny vehivavy manehika, ny kibo madio mipirina azo. Aza mampiomehy re Rabaindra a! Ka tsy marina indray ary ve izany e? Sady raisim-potsiny eto ange tsika raha mitady hanehika amin'ny rano marivo e! Sa, sa tonga dia tatahako ny farihy dia sady tsy milomano no tsy manihika fa avy hatrany dia Mandroaka fotsiny? Oka Rabainina a! Aza atao an'izany kosa e! Aleo ary fa hividy aho e! Elah kosa mitady hanovo rano amin'ny sotrokely raha tsy somary kapohana ko! Aleo mila tapaky ny fisaka ary le tokanao e! Dia za mba haka fromage iray. Mpivarotra azafady ô! Eh! Ampila tapaky ny fisaka ange le toka ramose a! Mba ataovy hoe consommation letsy ry fa mawaina be zany tapaka ny fisak'lah zany a! Tsy toto tanana ohatran'ny any amin'ny lisany ange lty io e! Jereo nge fa ihomezan-kil nareo e! Tsy ola zany ry nga barman a! Tairo letsy ry Naivo a! Na consomme na dem tsisy blem letsy io zandry a! De anaovana ray amin'ity fromage ity koa ramose a! Kozy la verte ange le ty zany ry zandry fa tsy blague e! Mirevy manala tsika no ato fa tsy tokony hifampakalagy sa ahoana ry zalahy? Ok lesy zany ny friste avy aty am dadabary letsy zandry kely isany a! Spideo amizay le commande fa miesona letsy zanako a! Fa ahoana letsy ty vola 20 isaky ny mihaingo ty a? Nga tsy fantatra hoe manambola nareo raha tsy misekoseko zany inona otran'izao? Sa zao le hoe ry Naivo vao miakatra? Naivo? Oka fa mazava, hay ve ka hoe Tanavo ny dikan'le Naivo Naivo tontolon'le zalahy ty foana io e! Voalavo lasasatry ny miaina ianao androany fa saka matory no alam-bolombava. 20 mille ariary enina izay no niainga. Fa ahoana? Manana olana angaha zoky? Tsisy olana mihitsy ka! Mieritreritra fotsiny aho hoe sao dia mbola hanampy ahy nareo rehefa avy eo ka tsy aleo ve tsindriako vera eto aloha ity volanareo ity? Amin'ny farany vao manome ny famerim-bola anareo aho raha misy ambiny. Dray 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 dray, tsy mety izany ramose a! Inona no tsy mety e? Le vola 20 apetraka eto dia tsindriako vera sa? Didie, efa lasanao iny k'izay anaovanao anazy ka! Na tsy nino vato melao aza tsy idiranay. Fa ilay famerim-bolanay kosa aloha tsy ajanonay an'izany e! Azafady aloha ry zandry a! Fifanakalozana ny ataontsika eto e! Ianao mpivarotra, izahay mpividy. Fa tantray tsara fa namoronanao règlement manokana izahay raha niditra teto amin'ity tsenanao ity. Ianao no nanangana ny hevitra. Ianao no nangeja ny tady satria nihevitra ianao fa tsy haloa ny volanao izahay. Noho izany dia tsy matoky anao koa izay ko. Ameo aloha ny famerim-bolanay sao tapaka eo ny jiroko. Tsy efa tafaray ve izao ity sy ny manina ramose a? Ny aina raha mangatahina, ny vola raha mangatadiavina. Izy tonga tsy nantsoina moa ianao tsy nihetsika teo am-pijoroana. Oray letsy fa ok zay a! Ty mifamerim-bola an'lah de alefaso indray ny rainimanga manaraka fa vonona ny hamerina foana ny aty e! Ho hita eo zay reraka taloha. Na izaho hanangona rainimanga na nareo handroaka rankizy rankizy. Sûr fa raikitra izany e! Nga tsy ampidirina any amin'ny fitoerany ity volanao fa avela eo ambany vera eo fotsiny eo e! Aleo re hisarika namana eo i ry Ngarabary a! Ohatray, saika adinoko marina, misy condition vaovao a! Izany hoe règlement fahatelo. Hay! Lazao ary fa mila anao zahay e! Manomboka izao dia tsy mahazo mividy zavatra latsaky ny 7000 ariary intsony a! Miala tsiny aho Ramily fa efa tafahoatra loatra ny vavanao a! Ary dia ho ataoko main'ny afo natsanganao ianao. Tsy miova kosa ny fitsipi-dalao teo aloha fa mitohy ihany ny chrono e! Izany hoe rehefa manondro ny eo amin'ny dimy indray ny fanjaitra lava be a! Amin'ny famantaranandro io dia tsarovy fa mila manao commande indray nareo! Mazava ve? Fa firy ny omby nandrasana nefa lany dingin-drambo ampiakarana e! Lenaivo anefa ity toa variana manaiky molotra sy mihivinkivin-doha fotsiny. Sanatria very hevitra sy lasam-borona amin'ity vola voatsindry vera ve? Atao ahoana tokoa io? O le tirinay va? Ah. Ty bolongan-dronono kely ohatran'ny ketapotsiny kala-sizy ty ve letsy no vidiana 5000? Kanefa ny fofony aza tsy mifankaiza bolonokana sendra akory. Moramora re Rabainina fa mianatra olona. Jereo ange raha tsy miherika aty amintsika daholo ny mason-dry zalahy reroa e! De de inona ny atao lety ry Naivo e! Toa tsy rototra akory elah kanefa efa ho tapitra ange letsy ny fe-potoana voatondro ka tsy maintsy hividianantsika zavatra indray. Ikala tsara fanahy voatsidy very etsy amin'ny talaky maso be ty koa ny blem-ko. Raha io ve no manjavona vetivety eo tsy avy hatrany dia kobo-belona felona? Ary tonga dia raisim-potsiny eto tsika a! De de inona le tiany atao amin'izany a? Inona ary mampikoropaka se? Tsitsio ny toaka dia any ny fromage mortadella fa mbola teza ny lalao. Ary teza ahoana le roa? Kala tsara fanahy aza ange mbola voageja eroa e! Allô? Allô? Respect mon colonel. Co colonel? Njay ary nenlah. Calme ianao Rabainina a! Tsy mbola namitaka na nanala baraka any Andriamanitro. Respect mon colonel. Azafady letsy Ramily a! Misy colis an'i madama letsy napetraky ny taxi brousse eo amin'ny lac raiso kely a! Oui mon colonel. Entana amin'ny carton bleu izay letsy a! Papa Selo no mitondra azy. Atero ny chauffeur eo amin'ny C eo e! Allô? Ie tompoko. Hay efa ty tamby ty mihitsy zay ka. Mandrosoa letsy a! Allô? Mihaino ahy ve ialahy e? Oui mon colonel. Ah, mba omeo quarante mille ariary any letsy izy e. Omena quarante mille ariary? Ie. Omeo an'izay lery fa alefako mobile money eo ny volan'i se. Ah, voaray mon colonel. Ataovy eto ambony latabatra eto letsy Sam a. Aleo ty roa alina an-dry zalahy ty no omeko an'lah sao dia tsy ampy ampiadiana ireo vola madinika ireo raha lasan'lah daholo. Ok, merci letsy a! Oay, oay le, oh le Tirnaivo a! Lasan'i lery ihany ange ty le kala tsara vana a! Calme Rabaina, tsy misy olona zany fil ary ty mampikoropaka anao ty e! Sao de manjavona any letsy iny a! Aleo anjehako any mihitsy ka! Dada, mipetraha ianao fa tsy lasa any zany iny! Adinonao angaha le nolazaiko anao? Raha vao tafatsofoka any amin'ny tsy hita maso na any am-paosin'izay mandray azy fotsiny iny ah dia tsy maintsy tafaverina aty amiko. Hitanao? Efa ity amiko ity ry sipa. Aa? Zany hoe lasa 20 monja zany sisa ny tonga an'ilay raboay iny any amin'izay naniraka azy? Ie! Inona moa fa dia mety hiafara amin'ny fifamalina sy ady saritaka zany ny an-dry zalahy amiko. Hum! Ze ifanjevony any letsy na isakoraka na isaritaka, tain'angeloko samy manilika ze ao tokonam-baravarany ah! Kanefa dia ho raisim-potsiny tsy afa-miala eto tsika raha sanatria ka. Eh! Orinaivo mitsam a! Lany bala angaha zato izy e! Afaka miala amin'izay nareo rehefa tsy hividy intsony e! Le tiako ohatran'ny manontany basy amin'ny anglisy. Totozy mangetotra an-davenona elah ny ka ho ditriko ny nataon'lah ihany. Zany hono letsy Naivo a! Voalavo sasatry ny miainty ka saka matory na lambolom-bava. Aza maika letsy fa ho avy amin'lah ny mpahatsaray tsy omby vava. Anaovy beksa kely iray izay tompoko ô! Zany ve lty ho ampy a! 7000 ariary farafahakeliny nge hoa ny fanarahantsika rehefa manao commande e! Asio sardine sy endin'akoho letsy a! De asio ambiny ilay bob fa aza kolaina daholo a! Ohatran'ny efa onde onde izy izany radada a! Mba asio antonona sary tony ihany ry zandry sao dia mitapy eo moteran'io raha be menaka loatra. Indrindra raha miakatra kely eo ny hafanana sady arivo ariary fotsiny ange dia mahazo amin'io resy ry zandry e! Nahoana raha mba ataonao cadeau za ry zoky a! Oh ry zandry e! Vola be ty ve letsy ny atolotr'i lahy dia elah indray ny hangataka cadeau? Aza mamofy akotry kosa letsy a! Anaovy hariva aloha letsy andramana sao dia tsy tsara loatra noho ny lasarin'i kala sisa kely any an-tanàna ka! Mpanakarena kahehatra tsy. Mailamailaka ery nge aho mi-servir sy mamerim-bola rehefa betsaka ny commande-nareo mitsam e! Vola ampy letsy iny ry Naivo a! Rehefa avy eo indray mividy loko sasiteko fa mbola vonona foana aho ny hamerim-bola sy handray an'i Rainimanga na firy na firy e! Ejee! Tafaray izany ny ty sy ny manina fa ny saika ho atonoko no nasalinao ramose a! Ataovy mahita sary mihitsy letsy rehefa mitady a! Lohan'omby nitenehina tain'omby elah anio ka masaky ny raofin'ny lela e! Ianao koa torak'izany. Ny hanina hanina fa ny harena mila vita. Aza manantena nifina koa tsy hanoirina hoe valala eny an-danitra ka ho asiana sira. Ndray letsy moa e! Elah ve letsy ry Naivo no mahavita zany amiko? Misaotra letsy a! Tsy misy mampionona aza tsy maintsy mionona, vao mainka misy an'lah hampionona. Inona ary ity ramaso toaka ity e? Ny sardine kalafafiny dia ny poulet rôti alaina tsirony dia ny lasary ataovy be ambava fa aza mila vaniny e! Tsy maty akory mama ka hitomanianao eto. Ody Ramily a! Hay ve tsy nanao transport kosa efa nivarotra ato e! Respect mon colonel. Colonel! Roa alina ariary. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Novelomin'i Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Niaraka tamin'i Tsila. Le Mec. Mihaja. Rija. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.